Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Manasitrana Kristy ao anatinao. Kristy ao anatinao dia mandray ireo olona marary. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Matio toko faha-12 andininy faha-30 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary nisy vahoaka betsaka nankeo aminy, nitondra ny mandringa, ny jamba, ny moana, ny kilemaina, ary ny maro hafa koa, ka nametraka azy teo akaikin'ny tongotr'i Jesosy. Dia nahasitrana azy izy. Manasitrana ka mahatonga azy ireo ho talanjona sy hidera an'Andriamanitra. Araka ny voasoratra ao amin'ny Matio toko faha-15 andininy faha-31, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ka dia talanjona ny vahoaka raha nahita ny moana miteny, ny kilemaina sitrana, ny mandringa afaka, ary ny jamba mahiratra. Dia nankalaza an'Andriamanitry ny Israely izy. Ampiasao ary ilay fahefana manasitrana e! Sahia mivavaka isika. Ray ô, manaiky aho ho fitaovam-pitahiana ho an'ny hafa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!